Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady roa aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy telo aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hery ny ranomasina amorontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Vinavinaina hanodidina ny roa faingo dimy metatra ny haavon'ny onja ary tratra telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra kosa amorontsiraka atsimo andrefana. Hiseho izany ho amin'ny sabotsy voaloham-bolana aogositra 2026 hatramin'ny rahampitso alahady roa aogositra 2026 ny maraina, eo anelanelan'i Maintirano hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Iangaviana araka izany ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika izay atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona, Mahalana. Mety harahana orana tandrifin-drahona kosa izany, indrindra ny amin'ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, ary tratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny iray metatra sasany. Ho an'ny tanjona hangotsy hatrany Mahanoro dia andrahona mitsitokotoko ary mety arahana orana malefaka indraindray ny alina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia iray hatramin'ny iray metatra sasany. Manoratra ny taolany dia hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, ary tratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hiodina miandalana ho avy atsinanana Ankandroka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny roa metatra sasany. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia roa hatramin'ny roa metatra sasany ary hahatratra telo metatra indraindray. Ho an'ny tanjona Agaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora kosa indraindray. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona mahalana. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, Hiherina ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa vao maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.